Malagasy a. Io kolikoly io. Io misy hafatra ho anao, ho anao, ho anao. Io kolikoly io. Io kolikoly io mambotry firenena io. Io, io. Io kolikoly io. Io kolikoly io tena tsy azo ekena io, tena tsy azo ekena io. Io kolikoly io mambotry firenena io kolikoly io. Tsy mamelo izama. Io kolikoly io tena mila resena io kolikoly io. Io kolikoly io tsy mampandroso ny tanàna io kolikoly io. Mampigadro matana. Io kolikoly io enjehan'ny lalàna io kolikoly io. Kolikoly io. Nareo mpanao politika sy mpitondra fanjakana efa zatra kolikoly satria manam-pahefana. Ianareo anie tsy misy ambonin'ny lalàna ka aleo angarahara anie le fomba fitondrana. Misy koa le mpiasa eny amin'ny fitsarana efa zatra écolage tena zatra tamana. Aoka re mba tsy ho tsindriana ila le mizana fa meteza mba hiasa ao anatin'ny hazavana. Maro koa le mpandraharaha ara-toekarena manondrana ny volamena sy ny andramena. Manao kolikoly de mampiasa hafetsena, kolikoly avokoa zany ka tsy azo ekena. Firifiry koa anie ringa besola no tia mangala-pihinana manodikodim-bola. Fananam-panjakana ve no alaina moramora? Mpanao kolikoly fetsy ratsy fa tsora. Mbola eo koa ianareo mpitandro filaminana efa zatra maka kely, efa zatra mihinana. Aoka izay le kolikoly fa manahirana ka meteza hiasa ao anaty fahamarinana. Na miaramila, na polisy, na zandary. Aoka izay le kolikoly fa tsy manjary. Fa io anie mampikatso ny toekarena. Io no tena mambotry ny firenena. Eh, voarara io rakama, voarara ny lalàna. Ajanony io ry zama fa mampigadra io mandeha. Io kolikoly io mambotry firenena io kolikoly io. Tsy mamelo izama. Io kolikoly io tena tsy azo ekena io kolikoly io. Io kolikoly io tsy mampandroso ny tanàna io kolikoly io. Mampigadro io matana. Io kolikoly io enjehan'ny lalàna io kolikoly io. Kolikoly io. Ty kolikoly ty anie ka fahavalom-pirenena. Hitany ampiasana eny an-dalana eny an-tsena. Ka aoka isika mianakavy mba hahatsiaro tena. Satria le firenena efa mahantra mahonena. Misy fanadinana ho atao ho lasa mpiasam-panjakana. Na tondrona aza ianao tsy mahay nenenina sanana. Fa rehefa mandoa vola dia mahavita fahagagana. Kolikoly izany fa janono arak'andro. Ireo tompon'andraikitra eny anivon'ny hopitaly. Ataony maty kaikitra avokoa ireo marary. Rehefa tsy mandoa vola dia avela hijalijaly. Kolikoly izany fa janono ary valy. Hikarakara taratasy eny amin'ireo ministera. Raha toa ianao maimaika fa tsy te handany lera, dia mandoa vola kely manao aferafera. Kolikoly izany fa janony mon frère. Ka mba aoka izay kolikoly io ry zama. Dia aoka isika rehetra mba hanaja lalàna. Fa efa miady mafy amin'io ny fanjakana. Samia mandray andraikitra avokoa ny iray tanàna. Ho antsika rehetra izay maniry hahita fiovana. Raha toa isika te handresy ny fahantrana, dia mila vonona handresy ny kolikoly. Fa io no tena mampahantra sy mampahory. Ka mijoroa dia sahia manao hoe tsia, mba handresena an'ity kolikoly ity. Fa io anie mampikatso ny toekarena, io no tena mambotry ny firenena. Eh, voarara io rakama, voarara ny lalàna, ajanony io ry zama. Fa mampikatso io madama. Kolikoly io. Ao isika olom-pirenena rehetra hiara-hientana amin'ny Bianco. Io kolikoly Na eo amin'ny sehatra miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana. Sahia manao hoe tsia. Toroy izay trangana kolikoly hitanao. Fiarahamonim-pirenena.